Akory aho le Zefa. Ha, akory Ratombo ô! Ana mo fa ela naviana tato. Ah, fa helahela fogna anao satria za nizaha malegny zay hitako fôntrofontro izy zay. Ah, zigny ko naronaro zany mba karaha nahataitry za avy agny ma za nirotoroto hely andeha atoy. Ah, ary tegna miala tsiny rogny fa za tsy ary mbola nizaha tanimbarinao tagny fa ninahy tô malôha nizahavako za io koa somary sasahiragna ihany koa amin'ny ankapobeny. Zany? Le matiko ny manahiragna raha tô ihany e, manankôry mô rano aminao mbô mandeha tsara rô? Izy ndraiky ho anao tegna agnariagna fogna eky dônko izy io fa mirekireky ho dobo dônko izy io niany e. Zany, ary ninahy rô misy amakiako hely fô izy kony rô mifify am amy tanimbarinao agny fô rano agny. Eh tsy magnino le tomorogno igny farany avaratra igny akagny anao mamaky. Ya, tsy magnino ndraiky zany. Ary ary zalahy rô mbala tsy ary nagnosy zary tsy ho taraiky loatra. Le problème baka zao, le fampidiragna aomby akeo mihitsy no tegna gidragidra satria tsisy lalagna baka. Marigny ndriky zany. Io kony nahavantagna tarim- tanimbary anahy tao anao mbô tamy sisisisiny a. Hum zay malôha fa ary raha nahagaga za ndraiky za navy teto naraindraigny, Ia. karaha tsy haiko misy ingiahy raiky zay magnano sary miava vary anahy ty. Leran'ino? Naraindraigny za avy lavitra avy agny mahita olo miava vary anahy tô, za homby ake ndraiky tsy hitako tany nomboaniny. Ah, ary zisy ambarako raha zah raiky fô, hitanà koa le zay, An! tamin'ny tafiriagna moa niany moa talata, An! tamin'ny dimasy, dimasy bôka za tsy tsy niasa fa mbô nandehandeha nizahazaha raha tato, tsy zahavako misy ôlogno zay karaha hitako mamily rano izy ake akeo amin'ny hadirano amin'ny sarahan'ny tanimbarintsika arô ho. Ha! Amin'ny ilany andrefagna arô. Ke izy ave karaha hitako mangady be zay izy. Zany tsinjo zany tsinjo zavy raho edy e zany. Zany pody avy ake ndraiky za homby ake amy tanimbary ake tsy hitako tany misy azy. Heveriko raha ologno tsy ke hangalatra rano ndraiky izy io. Asa fa raha karaha zany edy rô. Ke na diany angady anazy tsy hitanà ty. Zany mba karaha nahagaga za. Mbola diany angady ohatry nanaovantsika azy ny fogna teo fa tsisy diany angady. Hum. Mety fanimpanina ny torimaso angamba tsika zany satria za nody naraindraigny avy tagny mety mbola mamimamy ny torimaso. Ya! Tsy haiko fa. Andro mihamantsagna Ratombo fa. Ah, tegna zay le teny momba zay mbala tan- tomorogno anahy regny mbala misy amboamboary kely fa misy mitototro sasany amizio aka le tsy voaketsa regny. Mhm. Karakôry laolo? Ha, ahoana moa nama? Ah, tsaratsara nitsinitsy zany. Elaela na zay tsy ry hita. Ha, ke ino moa kety karaha mangala? Ah, ataoko ny laolo vakansy tô fa hizaza kandra fogna ke, tsy ho ela vakansy tô ke. Ya ya, eh zany momba kandra zany mitsy tiako aviagna aminazy eky, ke manakôry, aiza kandrantsika mitohy? Oa, eh tokony mbola magnontanintany reny zalahy fa misimisy kandra ry malôha eh, mbola magnontanintany zare a, zahavagna eh moa place tegna ahitagna raha tô a. Ya, ha ary tsara koa aloha voninkazo reto. Ah, ana zany zalahy. Ary ho zany, karakôry moa neny niany? Oa, neny koa moa raha koragninazy igny koa rô tsy regninao mampampanjigny naty rô. Ha! Naty, mbô milao agny izy io faty sady mpampanziky zay magnano masiaka. Zany? Ia. Oa, naty ro eh, naty iadany zany ke. Zany bôka tsara aminazy izy maty zany, mbola amizay tsisy magnenjiky, avy ake tsika tsara hoe oh trois tournement oh tsisy voa zany. Zany, ana zany rô higodigna zanany. Oa, manavy amizay io mba raha manankôry, zay laolo magnenjiky vaiavy laolo oa. Zany, eh za rô, ino moa baban'ny maty igny rô za mbola tsisy karaha ty godigna zigny hely edy eh. Ia, Karaha anao. mahaforegny za loatra bôka rô zigny kô izy mbola voaty hely iadany anah fa andeha egny andeha angodangodigna zanany. Ia, zany i moa maty zany tsy maintsy handalo amintsika olombelogno, mbô milao agny koa izy io, sady fa ela ro nitiavako izy igny e, tegna fa ela, retsy izy mbala tsy avy lasiteka, mbala tsy hita fa tiako e. Zany? Aa. Ary zany rô. Tsy haiko e, anah fogna rô e, anjaranah mieritreritra azy fa zigny rô iadany zigny rô mbola voaty mbola tsy ela hila e. Oa ary hitanà vorogno reo? Eh, ry vorogno mifankatia azy ireo. Ya, ke anah moa magniry amy zare sa manankôry rô? Zay ro doko magnano tikataka vorogno karaha hifankatia mihitsy zay. Zy kony rô tsy anah raiky rô tia zy, za taoko rô mbô tia zy fa noho ny babany naty zany fogna zah ohatrany hoe mbola magnano hoe maforegny zah alôha izy babany mbola voaty tsy ela hely anah nandia koragna aminazy rô. Ny karaha tsy ho resiny aby raha koragnina aminazy e. Anareo mampimoehy za e. An zy moa anao mbo nisy te zy fitiavo iko rô tsy mandeha matimaty zy de occasion zy magnano excuse na miory amin'ny miaraka aminazy. Na zany fa izy rô izy mbola oa izy ke kako alahilony zy kako rô miadanaty mbola moa tsy raha mbola tsy ampiambola. Zay baka. Mbola ankerignandro. Asiagna namagna baka izy e na somary mody place-ny babany baka na. Tsy haiko roe ary anareo andao agny fa za teo raha maforegny za rô zy ka zany edy e. Tandremo fô ndraiky magnenjikenjiky. Zaho eh! Tandremo. Ke zay ro eh! Ah sady ya ela mikoragna antsika fa za ro nahita kandra agny, agny misy kandra zay mitariky posy. Ino? Mitariky posy lolo. Marina za ro tsy mahavita zany. Olo Zany edy magneva ananjy. Ah, olo gabagaba. Za hely ampatarigna ingia. Mana fombarako anazy. Olo gedageda ro mahavita zany. Kotra za zay to ro tsy magneva hely hagnano zany be. Wala. Za tsy mahavita zany ro eh. Wala. Tsindrika kandra hafa ambarana za ko hitariky posy za ro tsy mahavita zany eh. Sady maro koa velon-tegnan'olo miposy satria enao. Ya na maro fa za tsy mahavita hitartariky posy. Noho izany koa andro sara anah tokony an. Za rô hizaha kandra hafa fa tariky posy zany ataovy fogna rô anah ko hagnano azy e. Ya e. Ba neny! Ahoana zoky? Ary ianao karaha nanala tinavy? Za io boka za niasa tamin'ny tanimbarintsika tagny, za hitanao io noroasin'ny papakely tagny tsy haiko antony nandroasany za tagny. Ino? Noroasin'ny papakely oza. Sady papakely io taoko magnararaotra papa fanahy ty o! Tsy haiko. Amin'ny taogno ho avy zegny zay avantsika tegna manjary mitsabo amin'ny tanimboly ary fa izy io zegny tegna tsy omboana zegny fotoagna zio ty. Ke kibo bôka tsy mahay mitaogno ho avy zegny, mila mihinagna fô isan'andro. Atsika mila mianatra tsara fa sady anao io tegna mila mianatra tegna mafimafy beka atsika anao tafita amin'ny fotoagna zegny mba ravaintsika amizay zegny le tanintsika io. Tena marigny e, hianatra misy andrandravagna azy io aminazy e, boka tsisy olo agneky môra amizegny. Sady hofantragnontsika tokony karaha tsy ho voahefa fo e, na sauver tsika tokony e, tsonjoko tragno ty maventy maro chambre agnatiny, avy eo amizay koa maro zegny mamonjy tragno amy tragnontsika ty, zegny fo na sauver tsika koa tsy zegny atsika ty tegna fa vita momba atsika ty, papakelintsika tsara tia atsika. Ia, hianatra kony e, sady papakely tokony hagnavotra atsika koa izy edy mandetiky atsika aloha ka ke tsy maintsy hianatra fomba azahoagna raha. Ary mitandrema tsara zala tsao by kibo ndray misy lela manjinginjingy anao agny koa by kibo atsika vita momba atsika eh. Matokisa zoko fa za tsy hagnano zegny ha. Mamantsika fanaty, papantsika fanaty, atsika koa tsisy fagnahy amity taogno ty eky, atsika ty raha fa voazogny ho kamboty eky tsisy olo mpamelogno baka atsika ty. Ke zegny edy baka le antony hianaragna mafy. Tegna mifegna tsara anao fa izy koa tsy anao, anao koa tsy afaka, amy taogno ty atsika tegna tavela. Fa zao edy e, tsao anao magnano magnanatra za nefa ndraiky anao mbo magnano adalagna ambadiky. Anao ndraiky zandrinakahy matokisa za fo fa za ty tsy magnano adalagna. Anao fo tsao fo tsy azo antoka. Ino moa raha nampitohagny zany karaha lahinah izy ty karaha fanao jiaby te hagny nilanja angady nody amin-jareo. Za kony izy te matomagny izy nody te. Nody Izy igny kony rahako nody avy tantanimbary avy agny e. Nilaza fa ndeha hiasa zany izy. Na za na za fa tsy nahazo anjara tragno. Tragno jiaby nalain-jare be avy ake tanimbary hely iasagna koa. Mbala io koa tadiavin-dre angalagna nalefiko nody tagny zare. Ary izy moa tsy ifandrasainare tanimbary ndraiky tragno e. Ah ka ifandrasanay ho azy baka zaho tsy namezan'le zoky lahy ny tragno. Ndre raiky ndre hefitry raiky tsy namezany za. Avake ko tanimbary mbala norasaina eroa koa, nisasahigna eroa araka ny nahatana izy teo. Mazano za zeo aa za mbô fa tsy hagneky eky e, za hela jiaby zay nandefitry fogna, tanimbary mbô tanako ninaha ze raiky jiaby. Ary nagnino tsy amenao azy le hiasan'ny le zefa i? Tsy mena zare. Ha! Ah io ndraiky tsy idirana laligny momba an'io fa misy antony mahatonga izy ampiasaiko izy. Izy na dia tsy vitako tanimbary jiaby tao fa io tsy maintsy amezagna le zefa miasa amin'ny ilany igny fa fa zahay roa edy mahay raha momba zany, zany tsy idirana tsy idiranare, hofan-tragno amin'indreo agny mahandro. Azy reko ny mafy regny. Ha! Fa naty babanjareo igny. Ke zah moa tsy mbô mafiregny hegny anahy, zah ko mbô mahay mafiregny hegny anahy e, zah tena alahelo zah tsy nahazo tragno. I le amy tanimbary i fa mahavelogno antsika manihiny le zay fa i ame zare iasagna. Ke na moa ko mahazo vola ariary zato tsy tia hahazo eky. Eh tsy mahanjany Sahala zany ke, tavandrena zany antsika kôfa mahazo tanimbary hely tsy tia nahazo gedagedan'io eky, ana mahazo vary fôlo daba tsy tia hahazo 20 daba eky. Ana moa tsy tia hanjary. Tia hanjary ndraiky moa. Ary zany baba. Le zay fa tsy havana mitsy ne tegna halako amzy nagnino tsy amegna havagna le tanimbary niasan'ny le zefa iny na kon'izany fogna e tsy efa na amin'izy zany. Oa! Zany rô ialanao e, ana zany ndry karaha niditry am raha tsy tokony, ana io a donc mahery mafiregny loatra zare io aka, a mihazo tanimbary avy aminareo agny edy zare io ao. Eh hipoka anjara lovanareo roa. Sady zao boka raha tsy hainà. Varin'le zefa i afake, ref tsy manjary mbotigna mampigadra amin'ny ho avy koa zare mahay koragna an'izany. Ah, sy mbô zany. Tsy mbô hitanà vary anazy afake ry atakôry imbotagna. Zay eh zaho. Yay, tegna ravoravo lolo eh. Raha nankôry ô? Ha, fa miandry valinteny foko zay zeto eh. Raha valinteny ino zalahy? Oasy, valinteny mikasiky raha igny. Mikasiky ino zany? Le zandrika laolo igny. Izy igny mbô tsy napetraka ato ataoko rô. Ha, mba raha manankôry moa io ma? Nankôry? Pare. Miamby valinteny fô za zeto eh. Izy moa mbola miandry valinteny, zany efa maharavoravo anahy, hainao aby moa raha valiny avy Tsy agny. maintsy mivaly tsara io, mba raha manankôry? Za rô mbola tsy vaky loha amy raha magnanjany e. Sady anahy tsy tiako mivaky loha aminjany fa mbola avo aloha. Sady nanakôry moa kandra posy igny tsy nataonao? Ah, za tsy nagnano igny fa za zefa regniregniky agny misy ngia namako zegny afa agname kandra za tsaratsara ny posy igny rô. Eh, za zany rô, eh za. Eh, na boka andafy agny namivesiko ndraiky vaiavy hely rô agny rô. Za boka mila kandra ba na fo tena olo zeo ah, tsy mila kandra, Eh, argent na- de poche. Argent de poche ndeha megny vaiavy rô. Tsy maintsy zay baka oa. Za rô za beky korokoragnana mombamomba vaiavy rô e, za tô nge mbola tsy agny fa na kôfa tia azy rô ndreky na atôvy fogna fa ana io boka tsy mahaforegny ana boka azy rô, iadany mbola vonatily araraotina amin'igny izy rô. Ya, ya tandremo baka anà tsy de ô zay efa akagny igny, zay vao nam. Ary igny rô nina e, izy igny are na karaha tsy antsôviny tsy antognontognony hely be. Ha, andraso andraso fafako hely godra manga misaorana reto. Ô nene, nene, oa. Tsy nitodika zay. Anao inga werawera ny foagnana ndraiky tety lalagna zany werawera mitety lalagna ity. Marigna olo, tegna marigna andraso. Ary kôry anà boka tsy nantognony e, izy lasagna fogna tsy Ary nitognony. milaza andeha agnaraka azy zito. Azô aveko moa lehilahy mandidy varinay rô. Izy amin'ny vary mbola mahitsy be didiagna, merognologno marigny. Eh! Karaha mahay didiany fô. Ha, azovy moa olo mandidy vary zany eo, azovy zany. Rô misy lehilahy io tsy haiko aby raha didiany vary mbola mahitsy be. Aiza olo akeo aia? Ah, Ih, moa tsy tanà koa. eh tsisy zany. Ary nagnaiza izy tegny? Ana io magnonofy ana io za. Sasao hely ty tarehinao, sasao amin'ny rano tanimbary io. Ah, zay tsy nofy anahy e, tegna marigny. Ah, olo ato fa sahirana mangady kanalin-drano ato anao ndraiky manetety. Ha, maka mizaha aminazy baka izy mbola mahitsy be didiagna raha tsisy tegna dididiagna ke. Ah, miasa e, miasa. Ary raha tanà boka ataovy. Ely kely, ino didiana vary anahy mbola mahitsy be io ino? Tsy efa izy zany. Ah, ary loso aiza moa izy teo ah, loso aia? Ary masinay moa mbo nagnino koa? Teo mihitsy izy teo ka tegna hitako. Nagnakory moa izy hitanà ty? Misy gony efa feno mihitsy feno. Hitako taloha ka teo. Eh, eh, tsy ho hisy varintsika ataoko zao mitohy tegna marigny e. Ary mahagaga zany tsisy voadidy raha reto e. Atsika rô ndeha hody e. Mety fa reraka loatra angamba antsika ty mahitahita ologno fahatany amin'ny tanàna amin'ny tanimbary aketo. Tegna zay marigny za salaka zay. Salaka zay fa reraka koa. Le tomboy! Zay tsy regny zany e. Le tomboy! Oi, akory moa re ia fa hody? Zay fa izy e! Ia lôlô hely e. Ya! Ody! Mandroso. Mbola tsara anao mama kely? Mbola tsara e, ino vaovaonao? Za hita tegna misy vaovao e, misy problème bôka za hitanao io. Zay hô tegna voan'ny delestazin-kanigny e, lany vatsy. Ke ino hevitry amin'izany? Tegna mila fagnampiagna hely, hely fo izy io zegny. Zay hô bôka somary taritaraiky hôfan-tragnonay hô ke lany varinay io hô, ke mbola mila fagnampiagna hely fô, hangataka vary. Pakelina izy e, bôka sarosarotrin-draha andraso izy antsofoky ambadika eka. Oa papane! Oa papane! Ratombo! Oa Ratombo! Raha misy ino moa? Zanaka rahalahinà io misy raha koragniny aminà. Ah, akory rô? Ah, tsara akory io. Eh, eh, tsaratsara fogna e. Za io bôka papakely misy raha koragniny aminao. Ya. Za io baka taratara baka hofan-tragnonay ao ke. He! Afa-ndeha koa naze zany. Oa! Are io zalahy mbô tsy mahay mitsitsy e! Ya, tohizo rô. Izy io baka papakely andra sara, ke mahay kibonay ty kibo fahalavasandra mahay mihinagna fo. Ya, ataovy zany edy baka izy e. Nanakôry, ke manakôry aminjay zany boky lavanareo io? Ke mbô mangavigny aminao za papakely, mba ameza vary 10 kapoaka fo. Zao rô raha ambarako anao e, zahay leky tegna tsisy zany rogno e, tegna tsisy. Na nareo aby aza mbola misy fôndro-tragno hambesagna zany, zay ataonao fôndro-tragno iambesagna zany tsisy. Tana vary tsika mbola mbola voaneraka ka aiza ndeha ataoko vary amiagna anare. Problème nare anie tsy mba mahay mitsitsitsy e, mitorogno lavambôko zany, ataovy zany de amy fiaignana fa sarotro tô. Ziny tsy avy aminahy tegna olagna fôtotry raha tô fa avy amy babanareo e. Le zoky lahy te fô tamin'izy mbola velogno te, izy tsy mba mahay namagna zany. Aiza ke le tragno jiaby nitanan'izy jiaby zah tsy namezany, tanimbary mbola nirasegny eroa koa. Ke sakinao papakely manity zahay. Zany koa rô tsy tihitihy fa zany raha marigny e, zany raha nisy niaignanay te. Ya baka naty baka babanay ndraiky mamanay igny ke zahay to matao karaha ty. Tsisy resaka zany kely eto, fa izy volaniko aminazy zany. Tody tsy misy fa ny atafo mipody. Ke tsy mahazo vary zegny zany any mody aminay agny aminay koa fa tsisy vatsy e. Oa, zahay le kely tsisy anà tsy mahay raha mbô tsisy. Le ame le hohaninay ke amezanare amezan amezanay are aiza koa le hohaninay ve? Ke zegny teninao farany papakely. Eh zany rogno e. Ary za papakely mandalo basa izy koa tsy amezanao vary zegny. Tegna zay rô tsisy e, mbô mahaiza mitsitsitsy reo agny. Anà bôka andao rô, zany volagno am volagno amy zandrinao agny zany. Karaha lasa nifamaly ndraiky ery ro mpianaka. Afa nahazo raha nafagninigniny za bôka isan'ny teteky. Amezao isan'ny teteky. Ame amezy tanimbary hely iasagna tateky koa, amezy vary fôtsy azôvy maharaka zany. Are kony tsisy olo tokony hagnanaovany zany koa tsy raha ana rahalahy niadany. Aha, za aloha tsy mahay zany e. Tegna tsy haiko, za tsy mahay raha momba zany. Zare koa fa tsy mahay mitsitsy raha hohanin-jare, aiza ke fôndron-tragno aby re lany-jare vôlagna araiky. Ino moa raha nangatahiny ty? Nangataka vary fôtsy zegny. Vary fôtsy mare be nitondrika rô ke tsy namenao azy na kapoaka araiky. Ke na moa tsy hihinana. Eh, na zany edy moa zany karaha lahina tsisy niafa amina. Ah. Tsy namena na kapoaka araiky. Eh, tsy amezagna zany zare vake za vake manjary vantihinagna ake koa. Na zare tsy mba mahay mitsinjo za, antsika zay tsisy tragno, magnino edy antsika tsy amendre tragno? Nina ndraiky baka tragno zany fogna le hazonà ake e fogna. Oa. Diniho ampanjary vary amy tanimbarinà ake. Ya izy koa nefa diniky raha ampanjary izy iny avy tamile zoky lahy fa nahatonga azy io e. Ke na zany magnararaotra rahalahina maty ke tsy eo anaky zany zany karaha lahina. Ary ke nagnano izy iny avy taminazy mbola velogno tena nahatonga raha io e. Ary za zike fa tsisy raha atahorako azy na hiboaka ke bilolo anazy za tsy raha matahotro zany. Ao. Ode! Azovy zany. Ode! Tsy efa le zefa koa. Ah! Ah, karibu ana le zefa. Ah, karaha le tombo. Ah, tegna anao midira ana tegna mantery, ana zany karaha ny hafahafa ndo. Ah. Ah, ino vaovao amintsika ato? Eh, ato tsisy loatra e, ato midinidiniky fa zay ro fivadiany ato. Zany? Ah, ana moa fa avy tantanimbarinareo ndray? Ah, za tsara tagny fa zay baka misy problème zay za io. Ratombo. Zany moe ambarà problème atsika tô tsika mpiara-monigna edy fagnankanko. Zany? Ia. Ehe, amy maha namagna anao baka anao edy hitako mahavaha izy tô iagny. Ia, ehe, aroso ô. Ia, tsy zany baka izy io Ratombo fa zahay kao rô tegna mijaly zahay kao tsisy hanigny hoanigny ke asa mba afaka ampisambotry vary zaha na na gony araiky fô. Hoa, nanomboka tafiriagna re voan'ny raha nagnanjany e re tsy mbô minainagna. Eh, ke niany zalahy tegna hita fa mafy loatra fa eh tegna tafiakatra aminareo tô eky eh. Oa, are ko fa tsisy raha magnanjany mbô tokony zahavagna namagna. Aminahy tokony rô ko mbola raha agnavôtagna namagna zany fogna akato ko mbola vary indrindrandrindra vary zany, zany mbola misy ato zany. Zany tsisy problème, anà mitady mitady firy tadiavinà io? Eh, gony araiky fô. Gony araiky, izy ankotry zany. Ya, tsy mahay. Ah, nare ndraiky mandisa hely fô le voadisanay ao tegna tsy amenay ao eky. Eh, igny ndraiky Ratombo tsy de asianay olagna loatra igny. Ya. Fa madamo anah raha matanjaka kao. Ya, sady. Za raha teo koa mbola akeo. Ah. Ya, ke sakafo misaotra anao mialoha doka e. Eh, zany tsisy fisaoragna fô. Ah, somary desina hely ake tragno fa zay andeha agnaboaka raha zay. Alô tsika madamo andeha agnaboaka vary zany agny fa afa miambigny zare ze io ao e. Ny raha tsy azoko aminah ne zao e, zany karaha lahinah reo tsy namenah avy te nangataka, avy zeo le zefa iny namenah, ino tsara be o. Anady mba môramôra hely izy ko ny ambadika ka zany ny any kôry igny ke magnakôry. Misy raha boka tsy mazava aminaha. Za fa nivôlagna aminah tsy idiranah resaka anay ndraiky le zefa zany fa misy antony mahatonga zahay magnandraha magnantôy. Ary ino ko mabahery idiranao amire zaza madiniky reo anah ko ko misy raha amaizigna zare amiazo io. Zire ko nefa mitoviky amy zanako e. Ke zany edy baka amiazo anah ko misy raha amiazagna zare moa tsy raha za merde aminjareo. Ke vary moa ifegny sa tsy ifegny? Eh, vary amegny le zefa io? Ia. Ino moa raha agny Atsika io moa tsisy hanigny hoanigny. Misy raha tsy mazava. Ya, zany edy ialao agny. Allô, aidigno, aidigno agnatin'ny gony araiky tô ho. Ao naboka message io. Ke zany rô izy Ratombo e. Anà zeo io miala ato agnaty lakoro ato mandeha mifindra magnofa tragno agny. Ke saiky nahazoky magnano raha magnanjany aminahy. Za ko rô zokinareo e. Ke zany edy baka mahazokina mahazoky anah zany tsy tokony ahitana raha magnanjany tragno aby re zala. Tsy mila fagnazavagna roe raha ambariko anao vongoso entagna miaraka amy vadinà miboaka lakoro ty anareo agny magnofa tragno 60 000 araiky. Dirana izy ko ataoko 200 000 aminà tragno ty. Oa, zany baka tsy mety saiky zany. Ary ndaro. Na dia anao be miplasin-drano. Izy tokony zala tragno niadantsika e. Sosiko zany nga tandreminà mambolimboly amy tanimbary io. Sasahgne roa, tomorrow roa amiziny ninao. Sisan'zany ninah. Izy zala magnino ma na magnano raha magnanjany. Izy moa tegna matoky niadantsika atao fa tsy eke ana zokizoky ndraiky mitorogno mitorogno agidaza. Fa efagnako roa ampelatagnako e. Azonà zany? Magnino moa tanimbary ko mbô mezana zah jiaby tragno jiaby izy koa fa tanà. Tsy mahazo le kiana niany raha fiôky fiôky ena niany. Hitanà angady aminahy tô. Za zala tegna tsy andeha zay raha tanà fo eke tovy zo. Anà mba tsy hialana raha. Oy e! Zigny moa raha nofy. Raha nagnino moa natao e? Ah, zay tokony tafimoe hely moa. Ta tsisy fimoizagna zany tambariko anao. Raharaha koa raha magnanjay o. Ya, magnanaova ratsy fô. Ino moa raha ratsy tsaboky? I raha tana amizany karaha lahinah reky e. Za miala agny zany e. Oa, tsy mbala mipody ndraiky eke koa raha magnanjay. Ha, akambo misy rano manjary sehagna. Ea, anana karaha dignery. Andro matsagna be ana magnanofy ratsy. Ehe, zany miala agny raha magnanjany. Oh, zay tsy tagniagna mipody mazagna. Ah, raha nisehanao. Akava misy rano. Ya. Oa, ary taladona atao katsy ndraiky misy miboaka lio eky. Eh, anateko ny roka gagogno tamin'ny rabeny koboany io e. Zany moa izy marary baka izany ndreo e. Eh, zay tapoka tegna narary. Ambarako raha fiko angadiko ne. Karaha nanjojo manomboka izy avy tarô zay. Tokotokony zao olo tokony magôgadena Ah zany ialao agny e, ialao agny koragna zany. Nanakory ma koragnako igny? Za ialanao ndraiky zegny e. Ah, ambô eky manakory ma koragnanakahy igny e? Za tsy mivaky loha amizegny za na problème mahazo haiko ze fa tsy hay atao asika e. Problème i zany faovantsika zany iny problème. Voavahan'inona asa tsy am-pelatagnanao. Ha, anah za tetry za zeto efa managn'asa iny problème fa anah kony. Za tsy mivaky loha amizegny hevitra tafita zahay fo ze mahasetry za. Amo, amo. Anao ambarako zokiko e o. Anah tsy magnanjany fa hako problème Ehe. anareo. Ah, ny tanako tagnanady. Tsy mba hitanao zay zay fa tsisy ray aman-dreny io dikan'izegny mila mikôpy fa tsy mila e ahodikodinin'olo loha tonga de efa magnano. Ary za za tantananao e tsy ao anao niany iantsoko vonjy a bazary. Ah, mba tsy magnanjany mo tena maso. Ehe. Ah, ary ariva donc za avy agny e. Eh tsy haiko e. Ah, tsa, vaiavy tsy tsy iniky. Oa, raha misy ino moa sy toa ary karaha malomalo ry ty. Ah, tsy zany fô inona izy igny boka nangà vola taminakahy teo hitanao. Ia avy tena ankôry. Ah, tena tsy Ary idro mivolaniko taminao e, anao za mitadiava asa fa tsy raha ego rô da zaza mbola tsy ela anaty ady nefa godana haiky edy baka izy tsy haigneky raha koragninà rô. Ke aminao agny misy asa? Amina za fa tsy agnambara asanà na za rô nagnontany asanà hoe asa mitariky posy nambarana za, za boka tsy za Ke tao rô. zay boka magneva ribokobokony izy zala. Ah, za e tsy mahavita zay, za rô tsy agnambara azy. Ke anao Asa- mafy tery? Ah, za avy tarô avy niasa za hihody ke handeha hihinagna matsagna. Za mbo manjary ko mbo magnaraka anao aminareo e. Ah, na rô za mandeha aminay agny e, za tsôkagny kony rô tsy tsy tiako diridiran'zegny mihitsy za aminay agny e. Mba niany fô laolo za andeha aminareo agny. Anà olo efa nikoragna amy vaiavy, ndana magnaraka avy nay moa izy tsy tsy narahana vaiavy igny rô. Hariva rendez-vous-nay aminjare amin'ny tsinitsily igny. Ha, avy koa la hoekina hariva isa akôry ana, ana zay zany tsisy raha marigny. Problème anah boka tsary mahatatra zay tegna mikoragna marigny anah. Ary ty hitako nikoragna boka rô karaha ny malomaly fogna hitako koragnanare za avy tarô. Ino Zeste- koa raha mampimalo ery? Zeste anazy igny, zeste anazy. Ah, Mbô masiaka zeste rô vaiavinao igny e. Oasy! Ha! Mba fa matory ok, ndoandriko moa fa nahazo nintsinintsy zay. Oh babe, fa nihidy tragno zay. Osy, ary karaha natindriky jiro zalahy. Natany andeha-ndriako ndre mbola tsy de hitako tsara be. Ary madamo ny nitsinjoviko avy tarô zay mandrefy aby ambony fandriagna ato. Ah, mbola ihany hoe tafarifary ihany fogna niany makatra ambony fandriagna. Ah, to anady miteteha agny. Fa tsisy raha regniny e. Wa zalahy fandriagnan'olo e. Wa, ataoko ny doko nabatain'olo igny tsy ty regniny e. Oy, ary zany karaha misy rivodrivotra. Be fenêtre rô tsy mifody. Za tsy avy agny eky e, tegna marigny zay zany mba fa matory. Aiza olo mihiditra avy amy fenêtre, raha fenêtre hamboe igny. Milay baka za koa le mitorsa. Ay, ih tsisy ologno. Milay arô igny, za tsy tsy ndeha mody raha magnano io. Ah, mandry amin'izay fa andro zay fa alikaligny. Oy, karaha nirehitry koa ambadika ka. Azovy zalahy. Akama misy olo? Azao ma zany aho e. Oy, karaha giny milay nizaha. Azovy nandrehitry labozia. Milay kazahako amin'ny labozia reto za raha ambany fandriagna tsandro vao misy olo mivonivony zalahy e. Tegna marigny. Ah, sady aminjay koa ny olo mamaky tragno zany tegna fa tsy regny izy mikorokotra raha io e. Ary ze andro zany miripiripy mahalegny efa nampogno matsinitsiny ka taolo zany tsy arignesagna raha mikorokatra. Oy, karaha nisokatra tamiagny. Izy Ty karaha nifody. Oa zala. Mbô zovy magnano raha magnantô ihany. Ha! Mbola izy tao fody e. Lakile mirô mihantogno rô ambony fandriagna rô. Tsy haiko karaha nampisokatra tamiagna tao ihany. Ode. Ode. Odi. Oy! Ary tsy izany avy nanokatra tamiagna ity. Odi. Azao mana zany. Ody ny ato. Miretisiko. Andraso. Odi. Adiaso zaza fa avy. Oy! Karaha tsisy olo. Raha olo mankalefa kologny sa raha olo magnakory zalahy? Ah, milay fodiky zany any ihany ko magnano magnonkognoky mbary nasiko afy ke. Odi. Odi. Zany koa izy. Odi. Za tô na tokony mangala ondraha fa tô tsy nanondraha. Odi miady. Tanà raha magnanjany? Oh, oh madamo. Mamany. Tô. Wa tsisy raha regniny zalahy. Ah, zany karaha naigaiga ndraiky lohanah zany. Ino raha magnanjany zalahy? Za moa tsisy koafinao. Anany, anany, any akafagna anany any. Odi. Tsisy koafinao mo tragno. Ana, ana, andao agny. Mantsagna ary za mipody aky. Za, za mijaly efa an-tanimbary. Zay izy magnano vosary mikarakara angady aby re. Mbô fa natotrin'ady raha ny raiky natotrinay igny. Ino ma raha mahakoropaka anao ty? I tsy maintsy takatra foagna tanimbary agny. Ary tsaramaso lasena natotriky, efa ao izy mandevy ao. Hitanà boka andro matsagna be. Nda tohizo andronao e! Za zay mbola mikarakara angady anahy reto. Malômo aby izy reto na voa, tsy haiko na voangady vato, tsy haiko aby. Ma! Oy! Oy! Nagnino ma anao? Zahavo hely raha natotrinà zahavo. Ha! Nga izy aka tsy tsaramaso? Anà i môhô lefaka raha magnanidy natotrinà otafa tsy tsaramaso zegny. Ndra se javako edy zany. I i tsaramaso, i tsaramaso. Anà ma tsara nahita tsaramaso? Tsy tsaramaso raha hitako te. Ary ino? Nisy radaka be nantotry zay ta. He marary vaiavy ty. Ary vilagny teko tsy nahamay e. Tsy namay? Anà zany magnonofy anao. Ah, raha nantotry be tagny nagnaiza izy te. Ah, tsisy radaka, zahavy io. Hitanao io tsaramaso mandevy io? Mahita radaka io anao? Mba tsy mankon-draha koa raha magnan'igny. Tss! Mitenena ry izy koa te hihinana radaka fa tadiavako radaka tanimbary egny anao. Azao ty raha mantotry be igny. Tsaramaso hitanao mandevy eto ana fa radaka. Ndao, ndao, ndao fognoso vary efa nataoko agnaty sopoera agny izy. Fognoso de tondraso lambahoany araiky e. Za niambo hihinagna raha magnan'ino? Ana malefaka. I ma radaka izy aky. Ss! Ndao mitondrasa lambahoany araiky fa aiza minday tsy fa mandrano saosy kentagna mahakamo. Igny lambahoany mba avelatra agny amin'igny mihinagna. Aô. Ha zalah! Ary rivotra igny ino zalah? Ha! Mafy gôsy rô i! Ary izany tsy andeha atô? Raha mahagaga ndraiky, karaha misy olo mitsangagna agnivon'ny gôsy igny. Asa olo nagnino? Madama ô! Raha misy ino koa? Avy aiza anao izaho ngiahy mitiky ny gôsy igny? Ino? Io mizaha vambaravara, eke fogna anao mizaha azy. Ino moa igny? Eh, hitanao olo agnatin'izy igny? Eh, ze raha mitikigny eke. Izy ndraiky olo gôsy fa itsy olo mitikigny na zegny. Eh, olo marigny samby amin'ny fizahany. Masonay io atsy efa mason'ny kafe ody moa. Tsy haiko ze mason'ny kafe anao nahita radaka na za nahita le ologno tagnaty gôsy tao. Ary anareo miboa amizay tsika andeha eh. Andraso. Asa lah, ino koa ma raha mantsimby za voa avy teto karaha tsy ary nisy raha nagnanjany. Asa raha magnakory zany an. Asa olo avy regny a minday raha mantsimantsiny zare igny aka donc zany izy io ao ary mba raha olo magnakory ma io aza la karaha antilahy be tsy haina vinagny izy amin'ny tologny ngiahy tsy haiko raha tontolomany azy indre asa raha olo tsy afaka mandeha tsara be donc izy io aka mahatonga azy ois atako ologno tsy afaka mandeha izy indreo hatramin'ny horoko ko nentan'ingahy eo aby amizy indreo eh mara ary izy ka havy raha andeha izy zala mbo haiko lalagna himboandreo amin'ny tanimbary anahy. Aa tsika madamo andeha roro agny e. Aiza? Ah roro agny. Andraso andraso hely, za mbola hanasa tagnana hely eto. Ary ianao io Mba teza tsara be ndry. Ha! Ino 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 raha volagniko te? Anao mba teza tsara be ozy. Ah karaha tsy zany feo regniko te. Karaha samby araka zany nagnorokorogno jaoka nakanondriky igny, karaha hafa be. Eh sofininao zegny fa za minenagna tsara be zegny ke tsy regninao. Aa ambarako raha hafa ke karaha misy raha manetretry. Aa ary aloha tsika fa ratsy toeragna eto. Mbala tsara e. Oay! Akory mondriky re. Ah mbala tsara e. Ino niany? Ehe tsisy e. Mba mitsangatsangana miaraka am tô madamo anahy tô. Ya, ndao. Ah, ary mba indra natetry karaha maro tsy haina fanaova ratsy aby izy io. Izy amin'izany mantsy tegna i olo regny anazy mantsigny be. Madamo anazy zany digny. Raha mba olo magnakôry zala karaha olo misy bebe antintilahy be tsy haina vinagny. Madamo ingahy zany izy. Hum, hifoaty olo regny. Avy lera zare miraha tanja, ary zare ino raha andeha izy zala. Karaha nantotry agny ivon-tanimbary anah rô. Ino raha ataon-jareo ao rô? Eto madamo e, eto. Ah, ady safosafoko kely. Ka ianao boka zao de fosifosy loatra aminakahy eto. Nagnino? Ataony afandesika amin'ny toerana tsisy olo eto, tô mbô mangigny, ino misy ino? Mahamegnatra sao de misy olo mahita. Io ndraiky egna masonà, afa toerana tsisy olo e, tsisy olo mahita ke zany, ao edy. Anao aza fosifosy loatra aminakahy za. Ady tsika mbô hioroko hely koa. Humm alako arô i ologno rô fa tsy haiko raha tsy avonjare. Marigny? Oh! Oh rô! Misy iza? Zegny koa ny misy. Misy ologno e. Ah! Ino raha volagnina teo igny? Are miala kely volaniko fa eko njala tsy tany fantairagna e. Ya, alô tsika hiala kely zany madamo e, alô. Tsy haiko raha bidohanareo an-tanimbary anahy. Avy ao, mibabia ka, mibabia. Oa, tsy haiko raha fosifosiandreo an-tanimbary anahy. Izy amin'ny olo nifiny ko nefa karaha tsy misy tavela e. Raha mba olo magnakory io aza la. Izy amin'ny safosafon'ingahy tsisy lerany. Karaha misy ah izy amin'izany ndraiky tsisy kiranomasonazy ndre rabaraba. Oh, are rô miala rô e. Tsy haiko raha bahery zavanare izaho. Ya alô tsika chérie fa anandry halany zany ko nena mizaha azy. Izy raha tsy be magnaniky e, anazavana tsaratsara hely. Alô tsika. Ya alô tsika chérie e, tsy magnino fa tsika ndraiky mbola hipody eto andro araiky agny ho agny. Ah! Ary za aza babenao e. Ah, ino koa raha mivolagna tegny zala? Ah, tsy mamagny za amy tanàgna, alô tsika e. Oa! Are nda volagniko zany, ino ma raha tianareo tanimbary anahy aky? Zay efa mandeha lasy sady tanàgnanareo ato koa ary sady tsy tsy mamagny za misy toy. Zao maheriky anareo mandeha ke vary anahy amizany de diavinareo ambaranareo tiako moa izy. Zay efa andeha oza. Ndao e! Ary io ologno iantilahy be io, izy mito mimoehy avendriky ranomasony rabaraba. Tegna le magnano fe magnano olo karaha mimoehy regny koa ny fizahavagna azy indre moa. Izy amin'io aminahy fô maso anazy. Ah halako rô raha magnan'io e. Za koa tojo ingahy io a bazary vilagny kely, zivy raha tsy hainy raha mahazo azy. Humm za tsy ary nahita raha nagnan'io. Azomo i. Azomo anao za. Wa madamo. Anao moa io za. Zaha tô agny. Ary zovy marikitry anahy. Aiza? I anjoron-tragno zovy zy. Zany tsy hitako e. Za fogna i Ratombo. Azo, azo, azovy zy! Oy, azovy zy ka! Oy ay! Mba naovako anah Ratombo. Heverina tsy mafy manaraka io rô. Malakilaky mada, malakilaky mada. Avy tragno ho azy. Oa. Ino ma, ino ma, ino ma izy igny e? Ha? Eh, tsy haiko. Karaha feon-jao ma izy igny ta. Tsy haiko aby koa magnano igny e. Tsy hitanà moa raha nivolagna igny ta. Ehe, tokony anah tokony mahay ho azy e. Azy hitako nefa tavy faranao e. Za tany rangotiny, tsy tanà reto. Wa. Oy, andro zay mbola tsy mahiziky tsara be oe. Hanakôry ke tsika ataony any amin'ny aligny madame. Tsy haiko be, fa de efa hevitra e. Oh, ambilay antototry hely eto fô. Zay tsy tagniniagna mazagna raha magnanjay o. Miboaha koa mafy e. Miboaha ato, miboaha koa mafy. Maty. Zany izy edy e. Ino ko raha tantsika ataony any e. Manafako ny toky e. Tsy koavy baka. Eh, maty zany. Diladirako ka. Aza mandeha, aza mandeha tô ianao, tegna aza mandeha tô. Oh, lafiko faladiana, aza mandeha tô. Oa madame, ana misy ty ambany fandriagna ka. Oa, ita malakilaky. Ana mbola eo. Amen. Ao. Ki. Maza sakafo hoandry e. Ya zany edy haiko aminao e sakafo mandriamo beke na tafandry. Magnino mana magnano raha magnan'io madame? Za tompony koboany toy. Ary zao nanefa maso za te. Eh, tsy efa raha igny koa zara. Ah, ary ino rô izy rô maty antsika tô madame ô. Fa izy koa. Oh, oh, azo mandeha. Oy ay madame. Oy baba. Alô tsika mileva. Oy azo mandeha. Maty. Oy ay. Maty ianany. Mbola voalohany igny Ratombo. Mbola ho avy. Aza taitra. Ody, ody Zefa. Ody ny ato. Oh, sokafy malakilaky moa. Mandroso, mandroso. Vonjy tegna maty zala zaho e, maty zahay. Nagnino manahy io? Oui. Tsy hitanà raha mahazo zaho tô rô. Ah, milamina aloha, mipetrapetraha, mipetrapetraha, mipetrapetraha eto. Oui. Maty laolo za, tegna maty vonjenao e. Tratra mpamosavy tany ndray le zalahy. Tsisy resaka mpamosavy zany tao. Bon, tantarao tsara, ino problème? Aray madame anahy. Ah? Ah? Aha, za tsary nahita madaminao. Oh, tsy haiko tany nimboany, tegna tsy haiko zahay, tegna samby amy tany nimboany eky donc e. Maty agny zalahy igny e. Ino ma raha nahazo anareo io tao? Oy. Tegna maty agny e. Ary nagnino ma reto? Reto ma zalahy raha nikikisana tamin'ny meso sa raha nagnino? Ah, tsy zany baka zy madame anahy zalahy tegna tegna tsy haiko tany nimboany e. Ary tamo niady sa niankany sa nagnangory? Tsisy resaka hady zany zahay tao e. Ary ino reto misy dian-tanana tefa maso reto voarangodrangotra. Hongotro amizany bebe karaha voafiko angady tsy haiky. Anao ita moa nangalatra vadin'olo sa nagnangory? Zao zao izy le zay fa tegna volaniko aminah. Hein? Zahay ta tegna nidiran-draha e. Raha sosomankon-draha be zay tegna mbô magnano afaka ian-draha zany e. Le zalahy ty mitantara angano le zalahy ty. Anah foko nitafimoe amy raha zany fogna za zay hitanah e tegna le hambory aby regny e tsy haiko raha hitsaboky. Tragnonay ka tsy ho zakako. Ô Ratombo, anay ndraiky tsy mamo. Tsisy resaka hamo zany za zeto hitanah io. Zaho nimoaligny baka de tsy nimoaligny baka fa niany feky e, niany tamy matsagna te igny. Za tantanimbary tagny nisy ologno zay hitako anty lahy be ratsy be zay izy. Izy mitomoagny igny salakady mimoe ranomaso jiaby rabaraba. Ratsy ologno zany ambarako anao ka izy tarivariva homby tan-tragnonay ta. Avy akeo mbola izy fogna izy avy aminjay io raha nandeha nangodigna zahay ta zahay rangorangôty indrindra bôka zah ba hery varany tsy haiko antony hoe izy ovy ologno. Antilahy zany antilahy anao tanora lahy be magnano io antilahy tsy poatefa maso any de vita. Izany akambara na magnankôry anà poantefa maso ndraiky tonga de efa mihodigny aby e. Sady izy aminjany ko ambarako anà izy manefa maso ologno ambarana raha hitanao ake tongony ha avy ambony agny fa tagnanazy paka na fa mihodigny aby izy miaraka amy gauche. Anao aiza magnano raha mampatahotra za anao. Marigny kony zany e, ke ino hevitry aminjany hoandry antsika tô sa hanakôry? Ah za tsy maka za tadiavinao agnino za. Ah? Ah za tsy maintsy hoandry za o. Mampatahiko ny raha zany e. Ah za mandria anao ato ato amin'ny efitrano raiky ataonao fa zay ndraiky madama anahy amin'ny ilany agny. Ke problème ko baka vadiko tsy haiko tany misy azy. Zany? Ya. Bon. Zay rony ary ka nilefa avy tao tany nimboany tsy haiko andro mahizy. Tsotra kely zany, tsotra kely zany, antilahy zany. Tipaka raiky de fa hanigny zany. Vonotsika tanteraka zany antilahy zany atao amin'ny fomba mahazatra. Azonao? Za saka avy ninday gory, anao minday saboha raiky akao. Atsika tady madaminao tsika. Zéro le zay fa tsy manjary atao le mahazatra eky e. Ah! Allo tsika! Naso volaniko madame. Oh madame! Ah, zay tsy efa nany zay. Ah, ambilao ahy izy mandry zay ilingiligny fô sao de tojo raha magnanjay manjary miteraka ologna magnano Bon, atsika andeha ary, gadragna tragno ty. Allo. Za za rô tsy andeha e. Ke madame nao atao manakory, ambela maty agny? Na maregny koa mizaha azy. Bon, anao anao ihany io ka, anao ihany Za io. tegna tsy andeha. Ary mandry mandria, ary ary mandria hoe anao ndraiky fa avy fa avy nihinan-kanina sa nankory? Mbala tsy ary nihinagna zay hitanao. Eh, sady zany ambilao agny lesy tena hanigny zany za fa tsy hihinagna eky. Oh le zefa, le zefa. Izy io edy rô raha halako aminao edy e. Atsika zeo hoandry izy koa anao tsy hihinagna. Zao e, za za hiboka tegna fa ty hoandry eky zay hitanà igny te fô tegna tsy ta- tsy avy torimaso anah avadiky niany koa tsy hita. Ke tsy tsy haiko ny zaka ataoko anao e. Aty io tsika miteny hoe andao tadiavina madaminao. Raha antilahy zany tipaiky ndraiky zany, vangoko tefaka zany mireporepo ary atao amin'ny fanaovana azy, ataontsika tsy tao faty. Zany kony le zay fa tegna tsy manjary sangisangiko ny Bon, raha zany. tsotra zany, ty sabot ty hoentinao ty, zany tay goro ty, azonao? Anao edy manohitry azy izy koa avy e. Anao matahotra antilahy zany. Aleo tsika Zany tegna andeha vangoko zany. ndraiky zany, anao edy manapaka tendany ety, alevinitsika tsy ahitantsika hen'olo. Ya, tsy olagna Bon, ndraiky tsy zany. manino zany, madaminakahy mandry gadragna an-tragno ato. Ah. Bon, atsika e. Aza agnala pataonao tegna ny sorte hely ty amizay tegna mafy tsara boko za amin'io. Za andesanao adalanao. Zany akony. Eh, zaka tany tantsika madama ana. Zany tsisy dikany zany. Vao avy eo izy tonga de efa mety teny tsotra aloha izy izy. Mitateha aiza sakana fa tsy tsy antitra mitovy aminao zahay. Meko tefaka indraiky izy mitsireporepo ary. Leze, leze. Ah? Hitanareo. Zany tsy problème zany, raha zany angadra lakoro ty. Ino? Aiza moa zany aiza? Zavo. Io? Antilahy kely ohatran'io ve lesy? Nanda nandaloka. Iza moa io? Oh, iza moa io? Tsy hitanao izy tsy io edy zany. Efa matahotra izy matoa izy tsy mihetsika io. Azonao? Ah, nanaovako anazy fa tako mahita anakahy tsara mihitsy. Alô tsika impody. Andraso baka za ndeha akagny rô. Ento atao sabô aminao. Anazy mandeha agny le. Ih, tsisy dikany io. Le zay fa atsika hody. Andraso akeo. Io moa io? Ah, afioko e. Izy ndraiky koa anao karaha tsy mipeky tany hoditry ny le maty. Ninahy amy raha rety raha horohoro fô ho ratsy. Iza io? Salama tompoko ô! Ah, tsy voarakotro raha ty. Ah! Ah! Ah, avy raha io e! Ah, atsika ty tsika fa ho raha raha io. Malaky! Oya, oya! Oya, matevitra ô! Ah, ah, avy aho, avy atao. Anama fifehezana avy atao, malakilaky, aza milefa. Ah, hey, tipa, hey, tipa anazy. Sady anany heke, ana le chef, maratra ko ana le chef. Ay, nakita mo yun! Di tragno e! Igny edy raha efa nivolaniko aminah igny edy e. Azovy mangiahigny azovy. Tsy haiko za mivolagna aminah zany. Antilahely izy amin'iny tsy hay na raha magnano azy mahavita raha magnano iny. Andraso amin'izay andeha hanokatra rovan'ny echo agny e. Oa! Eh! Ty hoe! Azovy olo mandry. Ah, mama kely raha nagnino e? Ambarako raha mbala izy fona ty. Anà managnino? Ke naboka mba miboaha agnaty rôva. Raha nisy ino mama kely e? Raha nahaligny zay e. Raha nanankôry e? Mandroso an-tragno baka mipetrapetraka agny anao mitantara azy. Ehe, za tsy hiditra an-tragnoko moa. Tsy haiko papakelinare zay nanatitra nagnankory. Ino loatra ma raha nahazoanare tagny? Nigodanin-draha zay tô nahaligny e. Tragnonare ma raha tsisy gadra ny kay raha zegny tafidriky an-tragno? Oa, raha tsisy tongony kay tsy ho tafiditry an-tragno. Misy tsisy tongony? Tsisy tongony e. Ah, ato mama kely. Za zio ty misy raha ilako anao e. Papa kely agny marary, za nandalo tagny izy agny marary be be sorana azy jiaby. Tsy haiko raha nahazo izy agny. Izy eo ty nitady anao zegny izy agny. Anao nankaly zegny tsy nody tan-tragno. Naziko ny hitako tagnaty rôva atao le zoky e. Ino marigny ma raha nisy tagny? Karaha nakiakiaka daranazy. Ento niabo ka izy. Ino ma raha nahazo anao mama kely? Ze tô tany sy raha nangodagna e nahaligny. Za ze tô mbala tsary nahita papakelinare mbala haligny za nilefa avy tagny tonga defa niditra tagnaty rôvan'akôhonare. Afa tsy afa na za nagnônkôgny zay mety tsy regninare moa za fa natahotro tonga defa niditra tagnaty rôvan'akôho fogna eky e. Sao de mbô mpangalatra fo zegny e. Zegny baka. Zay tsy mpangalatra. Ara zay aty tsara ndraiky migodan raha karaha zegny e. Ah zay zala tegna raha tsary fo hitako eky e. Ary raha fa misy tagnatin'ny andro raiky zay fa indroa indroa nandalovan'ny raha zany tagny. Zegny ndraiky mama kely tsy nofinofy fo ndraiky. Tsy nofy zany zanako e. Amahala olo tegna juste maza zay nahita anala olo e. Nankôry? Ah, nofy anala zay mbarako anazy zay koa tanteraka. Hitana, za hitana za laolo nagnonofy niaraka tamin'iny mbarako ana ah paradisa zany raha amiko fogna ma tsy takarina fa zay koa tanteraka zay mbarako anazy ah milamigny e. Nanankory andraso angalako tablier izy ty kenteraka. Nanakory tsara? Wa, ero e, nagnonofy niaraka tamin'iny nge zalahy. Ah, zy moa nofy. Ambarako raha tegna tanteraka. Nofy daholo, zany raha tsy marigny zany. Ao, ary zay rô tsy maintsy marigny e. Tandrignesy ambarako ana, zay tamin'ny omaly nandeha tagny tantanimbary, nandeha nitsangatsanga tagny tantanimbary, niropiritry ambaladiany jusqu'à. Ao, zany ro e, ary zay rô tegna tsy tsy maintsy marigny fogna zay hoe, zay marigny. Nofy le kely Ny tsara. naboka raha eo zeste anda ata zeste andavanandro io fogna nihina amiziro. Ny nahako rô nagnonofy ambarako ana nagnano tegna fa nalaiko vady, nagnano mariage lasteo kony zahay hoe. Zay ne, tegna zay tegna ho marigny tanteraka zay. Tsy marigny zany. Bon, za rô handeha fa za rô tara andeha hiasa rô zay io e, za tegna andeha fa zay zany rô izay nambarako anah ke nagnonofy tegna vita mariage zay ro niny e, zay malôha nofy anahy lahaly ary zay tsy maintsy tanteraka zay hoe. Ah, sady ndana fa tsy tantara nofy la olo ndesina vaovao maraindraigny jiaby aminakahy. Alô na mandeha agny e. Ke mpikira ve? Mpikira firy mahazo nao itany? Ninahako rô efatra e. Efatra? Ah. Ninaha zany mbola hely. Zany. Ninaha ka enigny volagny re. Zany zika re. Oesy. Ino? Avy koa. Ah, ahay moa izy andro matsagna be io fô. Ah, tsy raha hainao se toandra. Ha. Rorogno e. Hitanà ngia justement oh. Raha misy iza? Anà malaky atao rô mihitsy mitarimy raha io. Mitarimy ino? Mitarimy raha igny. Raha mba ino agnantsovan'ny zalahy zany? Anà malakilaky. Raha misy ino? Salama aloha re. Ah, tsisy zany malôha ke. Eh, za raha nindesina tantanimbary anahy igny rô. Ha, ah, na mihitsy le tagny tantanimbary. Ary na ino regny tarinà ndraiky tongotrinà. Ah, zany tsy dirana laligny. Anà kely mitarimy raha tsy manjary, raha mamono olo. Aiza nanaovana azy igny? Mitarimy ino zay? Mitarimy ino? Igny ôlogno boe sosimankogno boe nindesina tantanimbary anahy. Anala olo e, vadika aza akarakaratsianao, regninà zany? Sosimankogno ino? Mipetraka aiza ologno igny? A? Amin'ny amingiahy io izy. Ya, aiza ipetrahan'ny vaiavy niarahanao tantanimbary tagny zany rô? Ke remo, aremo igny zalahy. Igny le kely tsy vaiavy. Za fa mivolagna aminazy. Are indesiko agny lasa ke re angala famaritra an'izany. Nazigny ka mantsy. Zany mipetraka rô andafy rô. Azovy agnarandreo. Wah! Mipetraka an-tanàgna aketo izy igny. Are za fankaratsianareo vaiavinakahy ao ka nareo, are zalahy mitady raha misy antsiny atanareo ratsy izy. Ô le zefa. An-tanàgna eto mbo misy olo tsy hainà. Za koa mba gaga, izy hitanao ma vaiavy mihitsy izy hitanao akagny. Vaiavy are manako. Ke vaiavy zôvy baka. Allo allo re ndesika neny, hainareo neny? Neny? Neny. Ya neny ke. Za zany tsy zanaka ny ratompokolahy ralanao iny? Ah zay tsy izy. Ka neny, neny koa rô zany, tsy neny zany? Neny. Neny zany, ke ino moa kakaremin-jaza neny, nagnino moa zany? Eh zany tsy neny, zany tsy neny kony zany le zefa e. Atavandrena zôvy e zôvy. Anà tsara vaiavy olo niaraka tamina sa na tamizigny namo rô. Azafady ramose ty a, zaza tana mamimamy zany. Bon, antsika andeha amin'ny neny agny sao de niova izy. Zay edy raha andeha taniantsika, alô izy de taniantsika izy keo i. Alô. Eh, anà tsy miaraka aminay. Anà boka tsy miaraka tsy Ah, araiky za aminy. tsara mahita raha tanareo azy agny. Hely kely. Baba heliny koa ny izy hitanà io e. Azo mazava aminà zany? Anà moa hiseho agnino rô? Hiseho mafy moa anà tsy hainà moa za hiadany zigny. Ah, nandriky izy be ry magnanjany loatra fa. Anà teo ka karaha amby vava ndriky kale. Tsy haiko baka akia ry raha mahazo ry avy agny. Sady izy boka tsy zanako lesy teny baka izy ndesina tany igny rô. Mbô ah, zanaka. Bon, tsotra zany Ratombo, antsika andeha akany. Izay, antsika andeha fô analy kely mitarimy raha tsy manjary e, zany fô raha volagniko aminà. Nagnadà raiky varatraza zegny e. Mara magnano zegny fa tsy varatraza e. Ino fo raha karaha zegny? Tsy efa cyclone e. Zao kabary zanako e. Ino moa raha magnano zegny e? Ary baka aza taitry fa zaho ihany to. Anao zovy? Zaho hiadanare. Ah papa! Ya aza matahotra fa za tsy hagnino are fa. Mijaly papa zahay ato e. Aya efa hitako zany zanako fa zao zegny zavatra koragniko aminare. Aza taitry fa tsy maintsy mimpody aminareo io tanimbary io ary afahanareo mamboly vary mikarakara zany raha zany. Tsy ho ela zany fa am tô herinandro tô zany mimpody am fomba tsotra ary haiko fa papakelinareo mampijaly areo am zao fotoagna ka zay. Izy fa feno. Haratsiagna! Papa izy ataonao ratsy zegny. Papa ko za ataonao ratsy zegny na de fa maty. Hevetsika kony afanadika mbala niboakaboaka io koa. Azao ma tadiavinareo? Ah, za mitady neny. Ya, andraso fa rahako miboaka aminao agny izy. Ya, ary mafy dadanazy igny, dadany mihitsy kony magneky raha ty e. Ah, ho tanteraka fogna nofy anahy zany raha zany izy. Ary izy avy koa izy. Ah, ela e, tegna ela nandrasako anazy an'igny. Kiasa agneky indesiky de nanianiko andesiky amy tany zay tiako tongasana anahy. Tsy magnino. Tsy magnino. Ary izy koa magnanjany ary atsika handeha atsika e. Nda. Ya, izy tô niany, izy tô niany donc. Allez, eviliky amy sambo raha tofagna izy ndraiky e. Koa raha andesigny bazary agny mbola eh, ela loatra andro fa commence ho aligny. Allez, andesigny amy sambo raha tofagna izy tô niany. Antsika hivily akato antsika nenay. Ya. Izany ndraiky ny magnano ohatran'ny feon-dalàna, ohatran'ny gidragidra. Tsy haiko asa raha ohatran'izany fiteny anazy. Ah, zany mbola atiavako azy foana zany. Zany tsy, zany tsy mampanino, zany tsy mampiova raha. Ya, andraso gadragna amin'izay varavarana atao fa efa tonga ato amin'ny sambo. Pitripitraha kely ana sery. Pitripitraha eo misesy. Ya. Ya, anaka moa tsy mbo reradreraka manaka sery. Tsika kony hoandry tsika e, hoandroandry eto ambony fandriagna eto. Oa, karaha mizaza be ndriky. Ino raha zavana? Moa, ary karaha niova izy ndry avy. Izy ndry magnano gebageba io. Ary nisy sombotro. Akory? Ha! Karaha niova. Ke kôry manankôry moa izy toa? Eh, hikatroka antsika. Hikatroka ino moa izy irô? Ha! Andraso tsokafo kely varavaragna tô malôha rô. Ha! Anankeo moa lakile ny raha tô karaha fa tsy nisokatra. Ah! Anao izy mangodogna zanako. Hehe, lakile zinga aminahy tô. Maty farany anao. Wah! Maty! Tsy azo anah. Zao raha ambarako anao e. Aiza izy io? Hena neny ronga tsy ologno e, tsy ologno zany raha ambarako anao. Ino anaovana izy tsy ologno? Tantaraiko aminah no moaly ambarako anah zah nandeha taminjare tagny nifitro azy baka izy, nantsofoka baka izy. De nisy antilasa dadahiny, ataoko dadahiny, anefa ndraiky izy tsy ary hitako dadilahiny. Minenagna hoe andraso aboakako aminareo izy ozy. Jusque zay tonga tamin'ny chambre ambarako anah nirangotiny za Ha! Iadany ndraiky niboaka taminah zay babany zay oe. Ke zany mahatonga reto olôla be voarangodrangotra mbola sombotrinandry hafaka be. Ia, zany ambarako anah, ialanaro ingahy migodagodagna an'igny fa zigny rô tsy ologno e. Ah, tsy agnadiako anah. Aiza, ino moa antony avezo koa lalàgna hoe fitrofitroana izy amy tanàgna misy zareo e? Aô, zany rô ambarako, mba fitiavako anah namako Roger zany fa za tsy hamono anah. Olon-kafa le kely zany, olon-kafa indesina tagny fa tsy raha nino ologno be igny ka tana tsy ologno. Ehe, ary ary tsy izy moa igny mandalo lala igny rô izy e, Eh. izy igny mandalo Ha, lala igny. izy bôka ila olo e. Ô nene, ô nene, andraso ma. Eh, eh, eh. Igny, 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 andraso. Eh moa. Ie, io, neny io, neny io. Azina tegna izy e. Ô nene, nene. Avia oa! Anao, anao bôka avy aty, anao avy aty. Avia fary mazava loatra. Anao koa laolo antsovy izy io e, antsovy. Ndanao, ndanao. Nene, avia bôka anao. Ary aloha basy antsika roa ndeha ary e. Aloha ary aloha tsika. Ô nene, anao malaky ity anao e. Avy aty oa. Karakôry ma? Maty maty Alôra tsika maty. Ah, amble tsotsotra hely ambony fandriagna fa matsagna andro io. Ha, ary mbô zôvy koa mauvaise palissandre tsy magnonko miditry tragnonakahy ty zany. Azôvy hoy. Azôvy, azôvy magnonko miditry tsy magnonko an-tragno ty, azôvy. Zah ke. Anaso, ah, andraso kely. Ha, chérie. Mandroso aza mihafahafa, ambaro fa olon-kafa ke. Ino ma raha mahatetaitry anah io? Ah, ah, hoe vitsy matsagna jiaby za fa tsika angalangala disque hely ambony fandriagna aketo. Andohandry mantsagna koa ny diako e. Ah, tsara zegny. Ary enah rô mahay raha raha fanandriako e. Sendra za androandry matsagna na avy. Ya, tonga de fa miakara fô kena ambony fandriagna. Azo fafagna kony. Ary anao io karaha dignery? Avy nihinagna matsagna bôka tena andro matsagna be. Ah, za mba sy fa ho androandry eto agny e. Ah, ho mandriandria fa za mbala mafamafa rety amy serviette. Haha, ho tsara film ty niany azoko tsara. Ndraso tsy tsidigny magnodidigny sao de ah tsisy olo mihitsy. I tsy mila fody la fenêtre fa. Oh zinga ialagna zany fa oh biby i tsy olo, olo be hitako i. Ha, ah mle Siri, anao adiny ty mitodia aty magnino fagnamitaizagna be magnano ah ah aloka zany aloha mbolezagna fitaratra hely sao de misy film ahogony ivinakahy zegny ah tsisy ha ah ary ary karaha raha hafa ndraiky hitako amy fitaratra andra ah izy ndraiky io ah fita andraso ndraiky ty Eh, olo ndraiky izy. Fitaratra ty mamitaka masonakahy. Amle vakivakiagna ato ty e. Asa, mivanga koa, vola misy. Sady tsy efa mandry dônko izy. Ah, sao de taraiky tafandreo izy misy excuse hafa. Chérie, ô nini, to dia aty nao. Ha, ary ena zany e natavy. Ha, misy tsara mity jabora. Ah. Ary tegna tsara mihitsy isa mandiligna anah. Ha! Ary lôha anah, anao nanomboka tafiriagna nampaboly. Nene, anah vao karaha. Nene. Eny Mazira. Ha! Ah! Maty ke miaty e. Ah! Miala, miala sa peta maty ina zany. Akory zeky. Ode! Ode! Maty ke na niany. Namako igny nivonoinao. Ode! Mandroso! Izy zany, izy ny ha. Neny tsara zany. Maty anà niany. Mandroso mipetrapetra. Ah za tsy mila mipetrapetraka zany za fa satria aho avy taminao nahafaty namako anah i tegna tsy ologno anah i tegna tsy ologno malôha e zay malôha raha dia raha diako ato zany tsisy zavatra maro fa tonga de efa andeha hamono anah zay malôha ny raha diako an-tragnonao e. Eh na aza tsy ologno anah mbola mandeha magnatogno tany misy za. Roa zay e! Alamy magnaraka tsy magnano karaha igny e! Ka ny biby an-davaka fanako anah zay. Ese! Asa raha mbo tsaroan'i madama edy nividy kapanazy. Izy tendriky natotoko zegny zay nahe nahe biatigna fô ka zegny tantara. Endriky be ndraha tsara. Oh babe, mblaiza ia mafamafa tragno hely fa maloto loatra zalahy tragnonay ato eh. Ary izy nandeha igny nah namafa tragno naraindray ity tsy natany. Ary izy io koa zany ko kiraokitra vilany zany. Mbô fa avy edy zay moa mba nalaky loatra eky zalahy. Ana moa fa avy. Oa madama ô! Oas ary izy koa moa reto fotaka be ambany fandriagna reto. Io edy raha mahaloko raha tanare io edy eh. Ity edoko raha fantaterigna fotaka le teneko fandriagna ity eh. Oa aiza zalahy ke ambany fandriagna jiaby fotaka tsy hay na tany hiviagna. Za fogna Ratombo. Ha! Zoky moa isa zovy eh? Zaho indrindra. Taiza fô manahy la jiaby igny zoky e! A! Taiza fô anah io? Ha! Za nalevigny regny ke tsy tanà. Ah, za za zoky tegna fa tsy hagnanako za tsy hagnanako za zoky e! Tegna marigny zany, diso za ô! Ino raha azoko atao anah fa tegna le diso regny za hitanazy ke io e! Zao e, zao zany programme. Ia. Voalohany indrindra. Eh, izy koa magnanjany basy tsy magnino ô, amezako ampodiky amy zanakanah tanimbary, tegna ampodiky aminareo feky tanimbarinah izy ko lahy e. Efa tara baka zany. Ah? Afa tara zany e. Eh, misy koa magnanjany vary jiaby hazonay tegny koa mbola ampodiky aminareo agny koa za avake mitady tanimbary hafa satria za tegna diso ko nizaha izy ko lahy. Eh eh, zao izy, mbô tandrigneso raha koragniko fa. Ia. Tadidiko ary tsaroako raha natanare za, anare ro le zay. Avy eo aminjay, zanako mijaly tsy. Mba niantranare ke raha natanao zany tsy maintsy ampody aminah. Oay! Ary anah moa izy mampijaly zah ela jiaby igny. Ka tsy maintsy vitaiko anao androany. Aza aza mamono aza mamono oh. Ah! Zay, iny tegna fanakoanao io. Raha zay fa koa hariva. Afa tsisy raha ilana za momba taratasin'ny tanimbarinare. Raha mahakasika an'izay taratasin'ny tanimbary ity aloha ataoko fa tsy dia misy raha ilagna anao eky e. Manjary mandry ianao. Ah, ary za raha nohandry e. Aha. Dia tsy maintsy dinihina akaiky momba an'ity taratasy ity raha tsy izay azon'ny mpanam-baolina ity. Ary hitako ndraiky Ratovo iny mitady hivadibadika ihany izy indraindray nefa tsy dia misy problème loatra izy koa moa izy hivadika ny tanimbarin-jareo. Mitaky raha torimaso izany marina mafy. Ah! Ah! Ary zoviko mandehandeha ambadika agny zany. Madame ndraiky hitako mandry ambony fandriana. Bon, aleo zahagna zany fa tsy raha hain-tegna na mpangalatra zany. Ah! Karaha tsisy olo ndraiky ato. Halako raha magnan'io. Sa zany narendregny? Varavaragna ndraiky migadra. Hum! Ah! Aleo angamba andeha hoandry izy koa zany izy fa mety za fa midorogno fogna dônko maregny dian-kongotro ambadimbadika agny zany. Ha! Zany moa olo io angala-pihinagna sa lazo jako. Ary madame anah mandry tsara be, ary zôvy zalahy olo misaoma vilany zany koa. Ah! Na zahagna koa zany agny. Ah! Izy mapiso tsy manjary ty. Chut! Ah! Manadala olo. Ary piso hafahafa igny, piso mahintigny tsy haiky. Nefa zay tsary ndraiky nisy piso mahintigny be magnan'igny. Ah, igny mety piso kaly koa igny angamba ka. Ary zovy koa olo nidriky an-tragnonay agny igny. Hitako nihelagna izy teo. Azovy ma igny nandeha agny igny. Andraso arahako edy raha magnan'igny. Eh, ary tsisy olo. Hmm, aleo ho andry edy an-tegna fa. Ah, ary karaha nibahan-toerana rô madamo tô e. Nitatay agny edy madamo andro fa aligny tô. Ah zalahy, hoany fa to andry. Hmm, karaha nahiagna ndraiky izy zany. Ary ana zany rô mantsiny e. Karaha misy fatim-biby. Hmm, eh. Ary oh, karaha kakakazon-draha, vatovaton-draha. Lohany rô, ny raha somary akelako. Ary tô drap tsary nisy taminay drap sakoy sarognany tô iato. Izy zany ndraiky misy Aza milefa baka aza aseko nefa matanjaka e. Ao, isaorantsika zegny antsika jiaby mianaka nivorivory eto. Nisaona le papa helinay ndraiky camaradin'ny papa helinay igny zegny. Ke zay zegny tsy de lavalava koragna loatra fa afa hitantsika zegny le raha niseho tambony tambonin'ny tany ty. Papanay zegny niangatra ary tsisy tsy nahay. Avy eo zegny koa hafatra anazy tanimbary jiaby zegny mipody aminay, zegny hafatra nambelany tamin'izy nikoragna taminay roe mianadahy. Io kony tsy raha itazomako io e satria raha nihinare tanimbary. Ara varinareo vadin'i le zay fa izy koa matoe zegny varinareo tanimbarinay ampody aminay. Ya zegny tsy magnino. Ary nofinankanahaly zay hafahafa. Tantara edy. Ha! Ino ma raha tianazy anjy? Ino marigny tegna itondranao za tanimbarinareo toa Ratombo? Atao misy raha ampanaoviny anah. Iarahantsika rolahy ndraiky izy zany. Fô ingahy zoky io a tegna mandrebireby fô zao fogna raha volagniko aminah. Izy koa fa hitanah tegna miakatra raha volagny tonga de feo angaly. Oa zany tsy ho foaty. Aha, kay zany raha ilainy ke, tsy magnino zany. Avy anie tsika rolahy anie mahita tombotsoan'ny raha io eo. Omenao tapany amin'ny tanimbary io edy zaho edy e. Tsy olagna zany, ze raha tadiavinah avy ake ameziko anah fô. Bon, tsy problème zany. He! Miatrika mafimafy tsara izy e. Ya, zany fogna raha volagniko aminah, tanteraha raha zany koa vitantsika rolahy, ze raha tadiavinah anah koa fa sasahiragna mandeha aminah de amezako e. Tsy problème fa zany. Satria anah moa fa tsy tanimbary, anah amezako anao. Ao ary e. Sady izy boka rô hafa. Za farafara edy e. Ya, tsy magnino. Ha! Ino ma raha diana tanimbary etoa zany? Aza i mbô andeha angala anjara tanimbary tao fô tragno jiaby karaha nivadihanao aby nefa tsy zany nanaovan'i baba raha. Ya, marigny fa tsy zany nanaovan'i papa azy e. Fa tsao mba dinihina zalahy anareo manandraha be izy hay olo mijaly a! Angalako tô afahalanao e. Ino ma mampanandraha za zezoky ino? Ino raha ananako? Are olo mbo nianatra nahay raha, zay tsy mahay raha ty ko kay angala hely tapaka am tanimbary, tragno ke ah mbo filaza lazay mbo angala hely ampahany am tanimbary eh. Ya marigny za anie nampianarinareo e, ary na tsy mba hely nianatra loatra fô raha nivolagnin'i papa tamintsika atsika samy managna chambre fito am tragno aveke tanimbary sasahigny eo. Izy nefa tragno tanana jiaby tanimbary ko mbola itanana. Ke na magnino raha? Za baka tsy hagneky zany. Ke na mody mo hagnino? Fioka e! Ah tonga de lifasy bebe. Anao mangala angady raiky fa toa tsy voatotro bonheur toa i lavaka be toa. Ah! Mazava zany. Zay anie raha nahatonga izy manangitra raha magnan'io. Zany donc no mahatonga ny hoe tody tsy misy. Ny atao ihany miverina.